Oui, allô? Salama tompoko ô. Miarahaba tompoko. Uhum. Zay manko ato nisy message zay tonga ato aminay ato mahakasika anle tsy haiko hoe mety mahazo vola hoe ny compte-nay asa hoe ahoana le izy? Avy aiza moa le miantso tompoko azafady? Avy aty amy faritra Atsinanana aty Tamatave aty tompoko. Ia, avy aty amin'ny service MVola no mifampiresaka aminao aloha azafady indrindra a. Uhum. Ny iangavianay ianao hihaino tsara hatramin'ny farany ny fanazavanay ato mahakasika an'io message io. Uhum. Nisy vazaha nandalo ato aminay service MVola teo. Uhum. Dia io vazaha io handefa vola amin'ilay mpiara-miasa aminy amin'ilay entreprise Shengwang ireny. Ka io vazaha io teo nefany an somary maimaika ka lasa diso le numéro nisoratany amin'ny taratasy handefasana an'le vola ka lasa ity numéro-nao ity no voasoratra amin'ny taratasy tafajanona ato aminay handefasana an'ity vola ity. Ka ny antony nahatonga an'izahay nandefa ny message any aminao dia hangataka fiara-miasa aminao izahay ato. Fiara-miasa tianay angatahana aminao tompon'ity numéro ity, tsotra be le izy. Ho alefanay ho akany amin'ity numéro-nao ity ihany ity vola retraretra ity izao. Ka rehefa tonga anatin'le numéro-nao le vola rehefa avy eo dia manatona M-vola, fakana vola reny ianao. Dia rehefa azonao le vola retraretra, 14 millions amin'io vola io no averinanao mankaty aminay, dix millions tazominao anjaranao tompon'ny numéro. Ity vola ity an, tsy vola halatra, tsy vola maloto. Vola madio, ara-dalàna tsara le vola. Ka izay ny fiangavianay fiara-miasa aminao ka mety aminao ve ny fangatanay sa tsia? Tena mety tompoko satria manko ny vola am'zao sasatra be tena sahirana mihitsy ny saina mandinika an'ity zavatra ty, ohatran'ny hoe chance be hoa ty zavatra ty sa ahoana hoa izy ty? Ka iangavianay ianao hatreto an, mandra-pahazahoana an'io vola io am-pelatanantsika rehefa avy eo, mba hitazona tsiambaratelo, hitazona secret mahakasika an'ity resaka ity. Inona moa ny asa ataonao moa azafady indrindra? Za mamboly jirofo ny asako. Inona hoe? Mamboly jirofo, girofle. Tapatapaka be. Mamboly girofle hoa. Ay dia. Mialohan'ny izahay izao an, handefa an'io vola io any amin'ity numéro-nao ity izao, dia mila manao dépôt, mampiditra vola ao anatin'ny numéro-nao, ao anatin'ny compte-nao ianao izao. Ny antony, Ampidiranao vola mialoha ao anatin'ny numéro anao zao, hisorohantsika le arakaraka, hisorohantsika le rohirohy amin'ity vola ity any afara any. Dia io vola ampidirinao mialoha ao anatin'ny numéro nao io an, afaka anao esorina ao anatin'ny numéro nao ihany rehefa avy eo. Dia le vola ampidirinao zao, tsy mety le izy raha betsaka loatra, Tsy mety le izy raha kely loatra fa antonony ihany mahatsara an'le vola tokony ampidirinao zao eo amin'ny 80 sy 200 ariary. De mamerina miantso anay ianao rehefa avy eo rehefa tafiditra le vola ampidirinao de alefanay le vola avy aty. Sao de manana fanontaniana aloha azafady indrindra tompoko. Ah, za zany saika hanontany kely fotsiny hoe ohatrinona hoe le le vola tokony ampidirina anatin'le kaonty mba azahoantsika le vola? Non ka, henoy tsara an, le vola anie efa ato aminay izao e, fa le zavatra ataonao zay ny sisa andrasanay izao de mandefa an'le izy zay, satria ny antony ampidiranao vola mialoha ao anatin'ny numéro-nao io an, raha misy vola mijanona mialoha ao anatin'ny numéro anao mialohan'izay andefan'ity vola ty any aminao, tsy misy mahalala, tsy misy mahafantatra, tsy misy maharaka hoe voarain'le numéro-nao ity vola nalefanay ity, satria takona am'le vola nampidirinao mialoha io. Ay, ohatrinona le vola tokony ataoko ao amizao? 380 ariary any depot le vola ampidirinao ao. Ay, ok ary andraso alefako zao ataoko mihitsy zao fa tsy tsy vetivety fotsiny de miantso za, ataoko le izy, ampidiriko le izy. Ahoana hoe? Anatin'le compte hoa efa misy an'izany vola zany. Azafady indrindra monsieur a! Raha mety aminao ty zavatra ty an, dia manaova anao depot anatin'ny numéro-nao. Ka raha ohatra ka tsy mety aminao le izy dia afaka ajanona ihany satria tsy afaka mandefa an'io zahay raha tsy manao depot ianao avant départ n'ity vola ity. Satria vola. Allô? Raha ohatra zany efa misy an'le vola ao anatin'ny compte de tsy mety fa tsy maintsy manao depot ihany? Tsy maintsy manao dépôt ianao avant départ n'ity vola ity. Raha ohatra ka mety aminao le izy dia ataontsika, ka raha ohatra ka tsy mety le izy afaka ajanona ihany. Satria resa-bola ity tsy dia azo ifanerena mahakasika an'io. Eny ary, ndao ary hanao dépôt vetivety aho, vetivety fotsiny. Iangavianay ity resaka ity ho aza mbola ampahafantarina n'iza n'iza hatreto an. Eny ary, ok ary. Mankasitraka tompoko, ndao ary. Oui allô? Ah, efa nataoko dépôt le izy. Ia, dia ohatrinona le dépôt nampidirinao? Ah, ah, 400. Dia ianao nampiditra an'le dépôt tao ve nahavoaray message sa tsy nahavoaray message? Nahavoaray message ka. Firy message voarainao no nampiditra an'le dépôt? Ah, misy message anankiroa ngambany zay. Téléphone ampiasanao ve téléphone Android sa téléphone tsotra? Téléphone tsotra ka, touche. Roa le puce ao anatiny sa anankiray? Anankiray ihany. Ia, satria handefa an'io vola io any aminao mantsy ny tenako izao an! Ka ny fandefasana an'ity vola ity any aminao an, tsy mitovy amin'ilay mandefa vola amin'olona tsotra ireny. Allô? Ia, mbola zay ihany azafady indrindra satria ny filoha tato mantsy niantso. Allô? Oui, maheno. Dia handefa an'ity vola ity any aminao aho ny tenanay izao. Sao dia misy olona eo akaiky anao azafady indrindra? Tsisy olona ka. Ia, satria ny fandefasana an'ity mankany aminao tsy maintsy atao transfert cachet. Dia izahay ety manonona an'ilay code dia ianao manoratra mandray amin'ity téléphone anao fampiresatsika ety ihany ianao mandray ilay zavatra tononiko. Tsy azonao tapahana ilay antso an. Ilay antsontsika zao raha tsy maharay message ilay vola avy aty ianao zao. Ao an. Ao ary tonga dia raiso an dièse 111. Ie, andraso kely haka stylo kely a. Tonga dia amin'ity téléphone ity anao manoratra an'ilay izy ka, sady mihaino anao manoratra. Ay, ie, alefaso. Dièse 111, tonga dia tsindrio ny touche ny téléphone anao zay. Aa. Ie. Fa amin'inona anao manoratra an'io zavatra io azafady? Amin'ny téléphone. Ia, alohan'ity zavatra ity atao aloha an, aoka hazava tsara ny resaka an, ity resaka ity an, tsy fanerena mahakasika an'io Mese. Ka raha ohatra ka sarotra anao hanatanteraka ny zavatra teneninay an, dia afaka tapahana ny antso dia aranonay ilay izy. Satria lasa ohatranao andefasana vola indray ny tambatambazana ao anatin'ity zavatra ity. Tsy azoko mihitsy manoratra an'le izy anie za io e. Fa raha vao manino touche am téléphone anao misy témoin mirehitra aty aminay satria izay mahatonga za miteny hoe ity zavatra ity an tsy maintsy afenina ny fandefasana an'ity makany aminao atao transfert caché hozy iza teo. Tsy tsy azoko mihitsy hoe tsy azoko anie le teneninao za manoratra an'le dièse 111. Raha vao manino touche am téléphone anao fampiresatsika io a ianao a de misy témoin mirehitra aty aminay ianao mbola tsy soratanao amty téléphone ifampiresatsika ty ny zavatra noteneniko. Dièse 111. De maninona zany raha ohatra ka mandainga? Mandainga ahoana manoratra an'le izy anie za io e. De raiso manaraka an'izay a étoile. Étoile. Un. Un. Étoile. Deux. Étoile. Zéro. Trois. Trois. 44. 44. Sept. Sept. Cinq. Cinq. Sept. Sept. Trois. Quatre. Zéro. Étoile. Zéro anankiroa. Zéro anankiroa? Ia. 38. 38? 38. 51. Firy moa le faran'le numéro anao 62? Ie. Le faran'le numéro anao moa firy 62? 62. Soraty 62 faran'ny numéro anao. Étoile. Soraty le vola alefanay makany aminao io, 24 millions, 24 de zéro anaky enina. 24 zéro anaky enina. Ao. Aa. Dièse. Dièse? Ia, dièse ny farany. Uhum. De henoy tsara ny zavatra resako an. Hitanao zavatra nisoratanao amin'ny téléphone io an, atanao appel direct an. Fitapana ny antsika, fitapana le resaka sika an. Antsoina ohatran'ny miantso olona reny io an, de misy soratra mivoaka amin'ny téléphone anao ao, de tsindrinao le carré carré ampovoany ny téléphone anao de miala ny soratra mivoaka ao. Sady mihaino ny zavatra resako aty ianao zao manaso an'le izy. Amin'le fandraisana antso, amin'le fiantsoana olona iny ianao manaso an'le izy izao isika miresaka zao. Tonga de appeleo antsoy ary. Tonga de antsoina ve io? Tonga de tsindrio le zava, tonga de tsindrio le fandraisana antso iny, tonga de antsoy le zavatra nosoratanao teo. De misy zavatra mivoaka alefany aminao? Misy zavatra mivoaka ahoana tsy azoko? Misy zavatra mivoaka rehefa avy eo de alefany aminao? Hitanao azo appelenao io an, de misy soratra mivoaka amin'ny téléphone anao de tsindrina le carré carré ampovoany ny téléphone anao de miala ny soratra mivoaka ao. Tsy tapana hoa le antso raha tsy maray message ianao. Ah ok ary e. Tonga de antsoy izao sika miresaka zao, tsy tapana hoa le antso an. Efa nantsoinao? Hiantso mihitsy za io ka. De misy soratra mivoaka eo de tsindrio le carré carré ampovoany ny téléphone nao de miala ny soratra mivoaka ao. Le répondre ampovoany tsindrina. Ok ary e. Miala le soratra? Ie. Un deux trois sa ABC misoratra amin'ny sisiny écran téléphone nao amin'ny sisiny ambony eo. Aha. Inona misoratra amin'ny écran téléphone nao amin'ny sisiny ambony eo zao? Misy zavatra ABC sa un deux trois? Ie. Inona misoratra amin'ny écran téléphone amin'ny sisiny ambony eo monsieur ô? Tena mahagaga anah anie tapaka foana le izy raha vao miantso an'io e. Ka hitanao anie ianao anie an raha vao manao an'izy ianao mikitika an'le menamena le famonoana téléphone e. Ianao anie tsy mikitikitika touche hafa ankoatran'le touche iny teneniko anao teo. Tena Izay ohatran'le mahatonga misy fiantsoana tapaka. iny mihitsy kitiko fa tapaka le izy ka. Firy le puce ao anatin'ity téléphone ity kay zao? Anakiray ihany. Ao averina antsika hatramin'ny voalohany indray mandeha ary le izy an. Ao an dièse 111. Ndraso an. Ie. Étoile. Un. Aa. Étoile. Ie. Deux. Uhum. Inona zavatra nosoratanao farany teo? Étoile un, étoile deux. Étoile manaraka an'izay. Uhum. Zéro. Uhum. Trois. Uhum. 44. Uhum. Sept. Uhum. Cinq. Uhum. Sept. Trois. Uhum. Quatre. Uhum. Zéro. Uhum. Étoile. Uhum. Zéro anankiroa. Uhum. 38. Uhum. 52. Uhum. 62 farany numéro-nao. Ie. Étoile. Uhum. 24 millions. Uhum. Dièse. Uhum. Tsy mikitikitika touche hafa ankoatran'le touche teneniko anao io ianao. Le fiantsoana amin'le fandraisana appel iny ianao manantso an'le izy tonga de antsoy. Tonga de antsoina zao? Izao sika miresaka zao tonga de antsoina fa tsy tapana hoa le antso tsy mikitika touche hafa ankoatran'ny touche teneniko ianao. Efa nampilenao? Ie. Misy soratra mivoaka sa tsisy? Misy soratra Tsindrio le mivoaka. carré carré ampovoany de miala ny soratra mivoaka ao. Le carré carré ampovoany iny téléphone-nao tsindrina de miala io soratra io. Ok. Miala? Ie. Un deux trois sa ABC misoratra amin'ny écran téléphone-nao amin'ny sisiny ambony eo. Un deux trois. Ia dia tsy azonao tononina aminay, tsy azonao ampahafantarina anay fa soratanao amin'ny téléphone-nao ihany le code secret M-volanao, vita soratra le code, tsindrina le carré carré ampovoany, mahay message an'le vola ianao zao, de vakianao amiko le message tonga aminao, complet ve le vola tonga any aminao sa misy banga le izy? To de ampidirina ve le code M-vola? Le code tonga de soraty. Tsy tononina aminay fa tonga de soraty amin'ny téléphone-nao ihany. Aa ie. Ie, voasoratra. Tena diso le zavatra ataonao monsieur e. Lasa tsy mitaraika be le izy de lasa tsy mety. Zany ve? Allo? Aha. Indray mandeha farany tena amezako an'io fa raha ohatra ka tsy mety le izy an, de mety tsy anjaraka ma le zavatra de tsy maintsy ajanonako io azafady. Aha. Satria lasa lany fotoana be dia be zany tenako miresaka ato le olona ato be dia be miandrana ihany koa. Ao an, raiso an, dièse 111. Ie. Étoile. Aha. Inona zavatra soratanao, inona zavatra soratanao rehetrarehetra ao sao de mihoatra? Dièse 111 étoile. Un. Aha. Étoile. Aha. Deux. Étoile. Zéro. Zéro. Trois. 44. Sept. Cinq. Sept. Trois. Quatre. Zéro. Étoile. Zéro anankiroa. 38. 51. 62 farany numéro-nao. Ie. Étoile. 24 millions. Dièse. Tonga de tsindrio le fandraisana antso. Tsy mikitika touche ankoatran'iny ianao. Efa nantsoinao? Ie. Misy soratra mivoaka eo de tsindrio le carré carré ampovoany amin'ny téléphone-nao de miala ny soratra mivoaka ao. Miala? Inona ny soratra amin'ny écran téléphone-nao amin'ny sisiny ambony eo, ABC sa 1 2 3? Ah, 1 2 3. Tonga de soraty le code-nao. Ah, mety tsy manaraka ny zavatra ataoniko angamba anao monsieur mahatonga an'ity zavatra ity tsy mety foana fa de tena ny tena nanaiky aho mahakasika an'izy satria tsy faute-ko aho mahatonga an'ity zavatra ity tsy mety an, fa ianao ohatran'ny blague blague foana de miala tsiny tenako, tsy afaka hiantso intsony.